Faly miarabantsika indray a tahaka ity larobia fa 20 ny volana Jona ity, misaotra an'Andriamanitra indray isika fa mbola afaka miaino teny amin'izao maraina izao. Alohan'ny hidirantsika ny amin'ny mofinainana io dia hiara hivavaka isika. Tompo Andriamanitra eo, mbola misaotra anao izay efa menao tombontsoa tombontsoana indray efa ny mandinika ny teninao, mandray ny fahasoavanao ary koa mba ho vavolombelonao ihany koa. Angataka aminao izay mba hanokatra ny famampananay hahafahanay mandray an'izany. Anaran'i Jesosy, amen. Lohateny mofinainantsika androany manao hoe fanafody avy any an-danitra. Fanafody avy any an-danitra. Nalaina amin'ny Hebreo 2:2-7 manao toy izao anaran'i Jesosy. Ataontsika ahoana no fandositra raha tsy nitanjona izao famonjena lehibe izao isika, dia ilay nampilazaina ny tompo tamin'ny voalohany ary no hamafisin'izay nandre tamintsika kosa. Amen. Rehefa tsy eo ambany fifehezan'ny teny na ny fanain'Andriamanitra ny olona, dia babon'ny Satana ary tsy fantatsika hatraiza mety hitarihany azy ireo ho amin'ny fahotana. Nahitan'ireo olona finaritra tao amin'ny faharatsiana ny patriarka Jakoba, hitany mety ho vokatry ny fikambanana amin'izy ireny fa hoy izy nampitenen'ny fanahy hoe aza makeo amin'izay iokonany ry foko ary aza miray amin'ny fiangonany ry fanahiko. Manamafy an'izany moa ny apôstôly Paoly izay milaza amin'ny Efesiana 2:10 hoe ary aza miray amin'ny asany maizina tsy mahavokatsoa fa aleo mananatra an'izany. Voafitaka ny fanahy raha mitoky amin'ny paikady an'izao tontolo izao fa tsy mitoky amin'ny Jehovah Andriamanitry ny Israely. Moa mahita mpitaridalana tsara kokoa noho ny Tompo Jesosy na mpanolo-tsaina tsara kokoa anatin'ny fisalasalana sy ny fitsapana na fiarovana tsara kokoa amin'ny loza ve ny olombelona? Fitaka mandringana ny fanahy ny manakalo ny fahendren'Andriamanitra amin'ny fahendren'ny olombelona. Raha tianao ny ahitan'izay ataon'ny olombelona rehefa mandany fitaoman'ny fahasoavan'Andriamanitra izy ireo, dia dinio ity tranga tao amin'ny efitrano fitsarana ity. Rehefa nitaky ny ainy zanak'Andriamanitra ireo vahoaka romitra, nitarihan'ny mpisorona sy ny loholona jiosy, dia indro nijoro teo anilany Barabasy ilay mpitondra fahoriana avy any an-danitra ary nanontany ny vahoaka hipilatony amin'izay alefany ho azy. Dia toy izao ny horakoraka mafy ny vahoaka anjatony, nahitan'ny Satana manao hoe vonoa io ka Barabasy no alefaso anay. Rehefa nanontany izay atao an'i Jesosy Pilato dia hoy izy ireo ny antsoantso hoe omboy amin'ny hazo fijaliana izy. Ny toetry ny olombelona tamin'izany andro izany ihany no toetry ny olona ankehitriny. Rehefa hamaivona ilay fanafody avy any an-danitra izay ho nahavonjy sy nanandratra ny maha olombelona, dia ho velona ao am-pony olombelona hatrany ito mpanahy io. Ary tsy haitsika ny mahatoky ny fitantanan'ny olona kanefa sady mitoetra ho mahatoky amin'ny Kristy. Fa aoka isika hatoky 100% ny fitontanan'i Kristy, ka tsy hanao itsika ho mahay na nianatra na manana traikefa na manam-bola na manan-karena, fa zany rehetra zany dia ambany mihoatra lavitra ny fahendren'Andriamanitra. Ny ilaina amintsika zany dia mba hanana toe-tsaina mendrika, hanana fahalemem-panahy, hanana fandeferana, hanana ihany koa fandavan'ny tena. Rainay tsara indrindra izay an-danitra mbola misaotra anao ny amin'izany teninao izany amin'ity maraina ity. Ampianaro izay mba hitoky amin'ny teninao 100% ary tsy salasala, satria ny fanendrena avy aminao dia ambony mihoatra lavitra noho ny fahendrena sy ny fahaizan'izao tontolo izao. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen.